Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Rendrarendra. Tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Novelomin'i Tsiry, Iainasoa, Iary, niaraka tamin'i Miary, Salohy, Lova ary Tovo. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Mba ataovy malaky moa ireo tondroka ataonareo mianadahy ireo fa maika hody anie tsika e! Mbola tsisy n'inon'inona masaka mihitsy ao an-trano ao. Dia ndany faly mandeha maka kitay dia vono mbola atsaka. Fa maninona anefa raha mba tonga dia mody avy hatrany neny e, dia mba mahandro. Hita hoa. K'efa hoe mbola tsy misy anie ao an-trano na kitay aza e. Fa mba lasa aiza zany dada no tsy mba naka kitay andrahoina ry neny hein? Lasa nandeha namonjy fivoriana any amin'ny fokontany any re izy e. Hum. Fa fivoriana mahakasika an'inona no ataon'i dada any amin'ny fokontany izany ry neny? Eny tokoa. Toa hoe mikasika ity tsy fandriampahalemana mihanaka eran'ity fokontanintsika amin'izao fotoana izao ity hono e. Hum. Hay ve izany no anton'ilay sifflet tamin'ny maraina iny e? Ie, ka nisy hala-botry hono anie teny Ambalakazo teny alina e. Dia inona hono no very tamin'izany ry neny? Lasany tamin'izany anie hono ny akoho amam-boron-dramatoa Rakalo e! Hum. Nga tsy loza fa isak'alina dia andrenesana toa izany foana. Ary mba ataovy haingana ihany ny tondraka no miresaka fa noana anie tsika e! Tokony hoe amidy ihany izany ireo antsika ireo sao dia tapitra very ao a! N'inona no amidy hozy elah ka? Le ganagana-tsika ireo ko! Sady mba hanomanana ny fidirana amin'ny volana septambra izao, sa ahoana? Hum. Niresaka an'izany fidirana mpianatra izany ihany nareo mianadahy fa fa tena vonona hanohy fianarana any an-drenivohitra ve nareo ireo e? Sao mba tsy tena vonona ka handany fotoana eny fotsiny. Hum, za aloha dia tena vonona e! Vonona izao no tsy haiko ko! Oadray! Tena vonona koa ka! Efa nofinofiko hatramin'ny ela anie izany hianatra any an-drenivohitra izany ka ho tanteraka ihany izy ity ko! Izany an! Eny ary! Fa mbola hiresaka tsara tsika miaraka amin'ny rainareo e! Dia ho hitantsika eo izay atao an! Fa mbola be dia be tokoa ny zavatra homanina mialoha a! Hanofa trano izay fa tsy hikambana amin'olona izany mantsy. Rahariva re isika miresaka an'izany e! Fa fitao malaky aloha ny tondraka. Efa farany ity sisa ry Neny dia vita a! Ary andao ary hody amin'izay e! Faly tonga dia mivily maka kitay a! Vony kosa mamantana maka any an-trano. Eny tompoko. Dia ho eto ny tsiny avy nanondrahan'ireo. Ioo! Ka nanahoana ny fivoriana nataonareo tany androany rangahy ty a? Ah, eto aty aloha io zaka io e. Ty ry dada Ity a. ary. Ty nge azafady ry Faly a. Araka ny fivorianay tao dia asiana fiambenana isak'alina amin'izay hono eto an-tanàna e. Ohatran'ny mihanaka loatra ny asan-jolahiko. Dia mitsinjara miambina daholo ny lehilahy feno 18 taona mihoatra ka hatramin'ny 40 taona. Hum. Dia ohatran'ny hoe tsy maintsy misoratra anaty bokim-bahiny koa hono ny vahiny rehetra tonga eto an-tanàna. Oadray. Fa hanao inona fotsiny izany ireo gendarmes ireo no tsika vahoaka madinika indray no hisolo ny asany e? Hein? Tsy azoko koa izany a! Eny ho'a. Mahagaga koa izany ka. Dia mbola tafiditra ao anatin'izany fiambenana izany koa ianao raha izany e? Aa ka zany re no tapaka atao e! Mbola isan'ny miambina aho. Aleo koa miambina raha izay no hampandry fahalemana ny tanàna rankizy a! Aa ny atahoranay anie dia mitondra basy anie ny jiolahy e! Ka raha manafika anefa tehinareo tanam-polo fotsiny. Eny tokoa. Ka tody miady amam-bady io Rabenandro ao ambony e! Humm na zany aza mivimbina ihany fa maka sy lefona kosa fa fokonolona ange tsy voatery ho tanam-polo zany e! Eny e! Marina daholo izany voalazanareo rehetra izany fa. Ahoana sy ahoana amin'izay moa ny fianaranareo mianadahy fa mandroso ny fotoana e? Hum? Tsy efa mba akaiky ve ny fidirana? Efa somary atombotra mihitsy aloha e! Mila omanina amin'izay mihitsy ny fianaranay ka! Efa mba niresadresaka an'izay ihany izay telomianaka teny an-tsaha re e! Hay! Dia rehefa nifandinika izay an, dia aleo mivarotra kisoa ireto isika entina hampidirana azy mianadahy. Sekoly miahy tena mantsy no hoe hampidirana azy mianadahy fa amin'ireny hono manko no tena mahatafita e! Izany mihitsy. Izany ve? Tsy maninona raha izay no fahitanareo fa mety izany e! Tsy mandà ze efa tapakareo aho fa mba ny hafatro dia menara tsara rankizy a! Tsy manana lova ho lovaina izay mivady fa mampianatra anareo ny vitanay. Anareo ange no mba ho reharehanay e! Reharehanay sy reninareo nareo any aoriana any. Azonareo? Tena marina izany Rainy a! Ny ahy dia izao no hafatro e! Aza mba manaiky rebireben'ireny ankizy maditra ireny a! Fa ataovy tsara ny fianarana raha mbola mazoto miantoka anareo izahay. Dia tandremo dia tandremo ny naman-dratsy. Izany hono ry zoky faly a! Ndry kosa! Eny e, misaotra anareo ry dada sy neny fa Dia voaray daholo izay anatra nomenareo anay izay a! Tsy sanatria hoe hanao mafy sofina ohatran'ny omby mangala-pihinana izay fa ho raisinay amin'ny fo feno fitiavana ny hafatrareo. Dia aza matahotra koa fa vonona izahay ny hanome izay vitanay na any alavitra any aza. Ny hoe hanohizanay ny fianarana izany e! Ie, tsy dia mahay miresaka ohatran'ny zokilahiko ary dada sy neny a. Eto ny Fa tenin-dry e. dia ny fisaorana no hany sisa hamenoako azy e. Efa nofinofiko ho any hoe hanohy fianarana any an-drenivohitra fa dia tena vonona tokoa aho e, vonona. Eny ary anaka. Tena misaotra anareo mianadahy ihany koa izay amin'izany fanomezan-toky anay ray aman-dreny izany. Mino sy matoky izay fa ho tanterakareo soamatsara ny tanjonareo. Izany an? Aleo dia efa rahampitso izany mitady olona hividy ny kisoa ako, sa ahoana? Dia nareo telo mianaka kosa miakatra eny an-drenivohitra mividy izay tokony ho vidiana. Eny ary e, tena mety mihitsy izay Rainy a! Ee. Fa efa misy vola voaomana ao izany e! Nefa dada azy ity mbola mitady mpividy kisoa ko! Ie, efa misy voaomana re ao anaka. Ny amin'ny sara sy ny saram-pianaranareo no antony mampivarotra antsika ny kisoa e! Humm! Izay vao mazava amiko. Dia ahorony any amin'izay ireto lovia ireto re e! Tafandrimandry nareo ary e! Tena hariva aho vao tafody a! Efa mba niezaka niala aloha ihany aho teo fa ilay ankizy mpiara-mianatra amiko teo iny no tsy namela mihitsy ko. Ary aleo asiana hazakazaka mafy mihitsy aho gaga faly raha mahita ahy mbola tsy tafody foana hatramin'izao. Ah, tena mangina be anie izany lalana izany e! Sady tena ohatry ny izaho irery sisa ny amin'itony lalana itony. Ohatran'ny matahotra aho izany. Sempotra be aho. Zaza midobodoboka be koa izany foko izany. Andriamanitra ô! Fa iza iny nanapaka teo alohako teo iny? Tsy tazako tsara koa fa efa somary maizina. Mety tapaka koa angamba ny jiro matoa tsisy poteau mirehitra na iray aza ko. Loza ity. Tena misy olona marina io aloha io. Iny, iny fa nanatona ahy. Dia misy olona hafa koa izany manaraka ao aorianako ao izany. Hay! Misy mibata ahy! Hay! Vonjeo! Vonjeo e! Eh! Vony! Vony! Fa misy inona an? Fa maninona ndry? Hay! Ah! Nanonofy ratsy be aho teo. Nanofy ratsy? Nanofy hoe ahoana an? Toa tena niantsoantso vonjy mihitsy ndry teo a! Fa angaha dia tena nofy ratsy dia hoe nanahoana e? Jereo nge e! Jereo ny hatsembohan'i ndry! Hum! Nofy ratsy be hoa! Neveriko fa tena izy. Henjana koa izany. Fa amin'ny firy aloha izao e? Andraso e! Mbola amin'ny roa maraina izao. Sempotra mihitsy aho lesiko. Ndry niantso vonjy teo izao no nanaitra tao anatin'ny torimasoko mihitsy. Hum, miverena matory amin'izay aloha fa nofy fotsiny ki izany e. Ah, ohatran'ny tsy hahita tory mihitsy aho izany fa matoria elah raha mbola hatory ka. Ohatray. Azafady raha nanaitra an'lah tao anaty torimaso aho lesy ah. Hum, hatory aho izany aloha fa eo ndriko. Sambany teo amin'ny fiainako no azo nofy ohatr'izany. Ah! Fa inona re ny hevitra ao ambadik'iny nofy iny e? Hum! Aleo rangahy miverina mitady torimaso ihany aloha sao mbola hahita. Mbola aiza ity amin'ny enina maraina? Ka nanahoana ny dianareo tany an-drenivohitra tany e? Azo lazaina nilamina ihany ry rangahy o! Hay! Efa azo daholo ny entana ilain-dry zareo e! Ny vilia, ny vilany, ny kidoro, sy ny sisa. Hay, tsara be izany. Sady efa nahita efitrano ipetrahan-dry zareo ihany koa re e! Hay! Tsy sarotra ilay izy satria nisy naman'i Faly izay namanay teny, sady teo akaikin-dry zareo no nahitanay azy. Efa mipetraka eny manko io zazalahy io amin'izao e! Hay kosa! Hum. Ary mba nanahoana ny dianao tany e? Aa, nilamina tsara koa ny ahy ka. Rahampitso vao maraina no tonga eo haka an'ilay kisoa ilay rangahy iny. Ah, tsara be kosa izany a! Dia ohatrinona no nahalasana an'ilay rangahy azy haka azy ao ka? 300 ariary ilay mainty. Dia ahoana? Fa maherin'izany kosa ilay fotsy a! Mba misy ampiasan'ny ankizy izay ngamba aloha mandra-paha e! Efa azo lazaina hoe lafo nge izany e! Izay aloha e! Samy mividy ny olona an! Hitanao? Tena sahy tokoa aloha ilay rangahy e! Fa hono hay, rahoviana hono no mandoa ny droit izy mianadahy? Amin'ny latsinainy izao tsika mampiditra azy an! Fa tena sekolin'ny ankizy zanaky ny mpanano ireny kay le hidiran'izy mianadahy ihany rangahy ty a! Fa ahoana ka? Araka ny siosion-dresaka reko an! Tsy an-jaza ilay sekoly tsy miankina an! Zany an! Misivana ankizy raisina ihany koa ry zareo fa soa ihany fa ambony be ny salanisan'izy mianadahy ka tsisy ahiana re e! Tsisy an'izany fa rehefa manana fahefana kosa dia afaka mampiditra ny zanany e! Nga moa tsika manana ohatran'ny ahoana ka? Eny e! Fa aleo matory amin'izay re f'efa mitady izany torimaso izany e! Eny ary e! Izay fa tafandria-mandry ianao. Tafandria-mandry koa re ianao rangahy a! Tena lasa ohatran'ny tsy miala any amin'ilay nofy ratsiko iny foana ny saiko a. Aleo mihitsy aloha hivavaka izay vao hatory ka. Andriamanitro ô, tahio ity zanakao amin'ity alina mangina anjakan'ny asa maizina ity. Matoky ny fitantananao aho ary mino fa tsy hanary ahy ianao. Omeo torimaso mamy izahay. Misaotra anao Tompo o. Amen. Humm ary aleo amin'izay matory. Faly aza moa ity e, efa any amin'ny lanitra fahafolo mihitsy angamba eo amin'ny fandriana am-pito io. Za ity mbola mivandravandra ato anaty haizina ato foana. Vonjeo! Vonjeo e! Mialao aho nareo a! Avelao aho! Avelao aho a! Tena manofy ratsy indray vony izany. Avelao aza! Jereto izy raha tsy tena minefonefona miantso vonjy ndraso mihitsy aloha. Vonjeo! Vony a! Vony! Vony! Fa misy inona indray a? Fa aiza aho izany? Ato an-trano ndriko. Eo ambony fandriana-ndry eo fa misy inona hoa an? Hay! Tena azo nofy indray aho. Nofy inona? Nofy ratsy e! Fa inona foana ary izany nofy ratsy ndry izany e an? Nofy ratsy be. Fa hoe ahoana ilay izy? Aleo aloha hiarina kely mihitsy ny ahy ka. Miarena mihitsy fa tsy. Dia hoe ahoana? Nisy inona? Nentin'izany olona misaron-tava ranjanana sy lava be izany hono aho tany anaty nofy a. Nentiny an-keriny. Izany ve? Ratsy izany a! Soa ihany aloha fa nofy izany e! Aa, ary aza matahotra intsony fa tsy. Jereo nge raha tsy ohatran'ny mbola kôdikôdy foana ndry e! Fa firy indray izao letsy a! Tsy vao misasakalina ve izao e? Ary henoy nge, heno ndry ve izany olona miresaka any an-tokotany izany? Henoy! Izany! Fa iza tokoa letsy izany? Ah, mety ry zalahy mpiambina angamba izany ka! Eh, sady eh, tena feo an'i Raparany mihitsy izao izany miteny izany. Ie, ohatran'ny hoe izy tokoa izany. Dia tsy matory mihitsy izany zareo mandra-maraina? Matory ihany rehefa amin'ny telo na amin'ny efatra maraina zareo e. Ka tsy efa maraina ihany ve izany e? Dia matory mandra-pahatonga ny amin'ny valo maraina e! Mafy ihany izany ka. Ny atoandro nefa mbola noraharahainy an-tsaha a! Aa, atao ahoana fa zay rehefa tantsahako. Mila mifofotra mafy amin'ny fianarana tsika raha te ho tafita dia amin'izay tsy manondraka sy mitana angady intsony e! Elah koa. Hitako. Marina izany e! Ary nga tsy te hatory intsony? Ohatray, mbola hatory ako. Za koa tena mbola te hatory be fa asa raha mbola hahita torimaso tsara lesy. Aa, aza alefa lavitra loatra ny saina fa zany ange no mahatonga an'ireny nofy ratsy ireny e. Andeha amin'izay ary izay ry dada sy neny a! Efa vonona rahateo ireto ny entanaiko. Eny ary e! Fa dia matoky ny fahendrenareo mianadahy izay any an-drenivohitra any a! Tandremo hoa ny naman-dratsy, alaviro impito mandifotr'olona mihitsy izany. Eny dada. Ie, marina mihitsy izany re rangaha. Hanampiako amin'izay fotsiny aho dia mba mahaiza nareo mianadahy mifanaraka tsara. Aza mandanindany vola amin'ny tsy antony re e! Eny re ry Neny a! Misaotra amin'ny hafatrafatra ry Dada sy Neny a! Dia mahaiza mitsinjara tsara re e! Marina mihitsy izany. Eny Neny a! Fa ao fa ho ataonay daholo mihitsy izay hafatrareo izay fa aza matahotra e! Fa mba tsiditsidiho matetika koa izay ry Neny a! Izay tokoa aloha a! Ao re fa mandalo foana izay rehefa afaka e! Rehefa miakatra manko e! Ary ndao amin'izay andeha sao dia tara fiara eo tsika roa ka! Reninareo ngamba no hanatitra anareo any fa za andeha hamoaka omby amin'izay ko! Eny e! Tsy maninona izany fa atao ahoana moa fa tsy maintsy karakaraina koa ny biby fiompy e! Zay izany fa dia veloma izany dada e! Mandra-pihaona! Eny ary e! Veloma dada malala. Zay, veloma nareo, hendry tsara a! Ndao amin'izay re rankizy a! Eh, dia handao an'ity toerana mahafinaritra be ity tokoa moa izany ilay tsika ry Faliko. Ndeha hamorona akany vaovao. Tsia! Ndry koa dia be vinany eo fa tsy raisiny ity sakaosy ity dia ndao handeha fa tsy. Jereo ange fa efa lasa i Neny e! Andraso Neny a! Ie, tonga isika. Aty aloha aty ilay trano. Ary somary lavitra ny toeram-pianarana ihany letsy ity izany a! Io koa ve dia lavitra? Ie, tena reraka aho nitondra an'ireto entam-beako ireto. Tsy dia lavitra izany kosa io rangahy fa ndry mihitsy no kely aina a! Ezy! Ary sokafy amin'izay ity varavarana hidirana fa tsy. A, alaivo kely ao anatin'ny paosin'ny sakaosy ao aloha ny lakile, azafady. Andraso hoe e! Hay, ity ary e! Ity. Ee, andraso vaky ity. Humm, izay efa misokatra. Ao midira ary e! Midira. Izao ny ato, ohatr'izao. Tonga soa izany tsika. Waouh! Hay, tsara be ny ato a! Aiza no aiza amin'izao? Eto ny fandrianan-dry a, dia eto kosa ny fandrinako. Hay, tena tsara. Dia dia ao ambadika ao ny lakozia sy ny fandrahoana sakafo. Hum, nareo sy ilay namanao iny izany no nandamina ny tato? Hum, izay roa lahy mihitsy. Fa mba aiza izy? Ao ambadika avaratra ao lery no mipetraka ka. Mety handalo eo mihitsy izao lery rehefa avy eo. Hum, fa kilasy fahafiry lesy izy iny? Kilasy faharoa amin'ny droit izao ledala iny ko. Hum, Tsika ity mbola vao haka baka. Hitako ako. Elah moa zany fa za aza mbola seconde e. Humm atao tsara akia ny fianarana de todintsika foana io a! Ody e! Ody ô! Faly a misy olona izany. Tena fetra mihitsy zay fa ndraso vetivety aloha. Midira lesy a! Midira fa tsy mety io lesy fa le tiako tsy. Hein! Mandrosoa lah! Dia mipetrapetraha. Ie, salama tsara. Dia arahabaina tonga soa e! Salama ô! Misaotra lesy a! Zay izay lesy vao tongako. Dia inona ny vaovao e? Aiza izay voan-dalana hoentinareo anà? Inona moa lesy fa tsy ny vokatry ny tany ihany no voan-dalana a! Misy mangahazo ao raha ohatra ka hoe andro ialako. Ohatra izy, mety izany ka! Raikitra ary e! Orikala, f'inona ity maikamaika be ity e? Ho fanombohana ange izao e! Hay ve ndry ny tao aorianako tao e! Fa nankaiza ny moto no nandeha tongotra? Manahoana aloha ndry e! Manahoana akia? Nety nifetra akia le izy dia mba manatanja-tena kely aloha fa taratara amin-dry marina anie akia iny zokiko lahy iny e! Tiako izao raha mba ndry no. Aza mampime eo kia! Bandy be ze nge kia iny e! Nefa za. Ampidiriko amin-dry raha ohatra kay e! Cool ange ki izy igny e! Hitako hoe beau couple tsara mihitsy aza nareo ko! Fa sérieux ve ndry izany e? Oadray! F'inona akia ny vazivaziako an-dry makasika an'izany a! Eny e! Dia ahoana izany? Inona no ataoko dia ahoana sy ahoana ny tohiny? Manao jejijejy tsara fotsiny ndry manao izay mahataratara anazy e! Dia mandeha any aminay matetika, aiza no tsy ho azon-dry ao ny fony e! Toa mahamenatra koa akia izany ka! Mba marina e! Tsy mahamenatra izany akia izany a! Nga moa ndry hikaoty azy direct fa atao ankolaka fotsiny e! Fa na izany aza koa. Fa mazoto ve nefa ikaly e! Tsy haiko fa aleo aloha dinihana tsara sao. Inona ary ity? Ataovy fotsiny izay asaiko ataon-dry fa azon-dry ny fony iny e! Eny ary e! Dia andao amin'izay hiditra fa toa efa miditra daholo ny namantsika. Ndao ary ko! Adray, hay ndry efa ato. Ohatray, ary fa maninona no manjombona be ndry ka an? Mahasosotra be daholo letsy ny mpiara-mianatra amiko a! Mahasosotra daholo. Tena mahakivy na dia vao manomboka aza. Fa ahoana an? Fa maninona ndry izany zareo? Ka mpanavakavaka be tsy laitra ve letsy? Zany? Lazaina fa masera be hono za. Lazainy tambahoaka za. Manilika anah daholo zareo. Ka inona akia no iasandry saina amin'izany a? Ny fianarana fotsiny imasoana tsara dia vita. Ka na zany aza letsy. Maninona? Mba olombelona nofo aman-dra ihany ne za e! Dia marary ny foko. Vony a! Aza miasa saina amin'izany hoa ndry. Ka tsy zakako nge ny ataon'zareo e! Izay dia mitomany koa. Tsisy manaiky hiaraka mipetraka amiko aza zareo ao am-pianarana. Zany ve? Ataon'zareo fimezana a! Ohatran'ny aleoko ihany letsy tsy nianatra taty an-drenivohitra taty ka! Aa dia aza mitomany aloha ndry ka! Ssy! Ao, ao aloha fa fako mihitsy ity ranomason-jandriko ity fa tsy. Ka Ao! tsy zakako Dia letsy ny mangina ataon'zareo moa e! a! Eny hoa! Dia aza miasa saina amin'izany fa ze olona tsy tia anao any koa ve no iasana saina fa tsy. Ka na handeha hianatra aza aho lasa kamo! Miferinaina be aho! Ka raha hitany hoe miferitr'aina ange ndry dia vao maika any any iny fa rehefa tsy miasa saina ndry a dia reraka eo fotsiny zareo. Eny e, ho hita eo foana izany. Ary mangina? Efa eo ambony latabatra eo ny varin'lah aloha e. Ah efa nahamasaka sady ndry? Ie. Tsara kosa izany ko. Efa nahamasaka aho vao nirava tamin'ny sivy. Ary nga ndry mbola tsy hina? Aa! Mbola kamo aho na hisakafo arany. Hein! Tsy ifanarahana kosa izany tsy misakafo izany ry zandry a! Fa ny sakafo izany naninona ndry hein? Ao, ao miara misakafo haingana, ty ny anjaran-dry a, dia ty ny ahy. Ao, haingana! Elah koa letsy e! Maninona e, ao misakafo fa inona ary ty? Tena tsy tiako mihitsy ireto ankizy ireto ka! Mitabataba be tsisy ifantohana mihitsy. Orikala, mba jerendry ingahy io sipa kely io afara io e! Jerendry ny fiakanjony. Tamba ho axe be. Ndao mba ampiresahana hoe. Ndao ary hoe. Ary inona ny anatonan'ireto anà? Manahoana akia Neny a! Salama. Afaka mba mipetraka eto akaikin-dry eto ve aloha izay e? Hum, fa misy inona kay? Tsy misy inona akory fa mba te hiresaka amin-dry fotsiny izay e! Sa tsy mety? Iza ny anaran-dry dia avy aiza nareo? Inona ny asan'ny dadanareo? Inona ny asan'ny mamanareo? Fa maninona ndry no manao paozy ranemby be ohatran'izao? Tianay ho fantatra daholo izany rehetra izany. Fa ataonareo inona anefa izany e? Ary toa miavona be koa ndry izany. Te hiteny amin-dry fotsiny ki za hoe tsy mety amin-dry ity sekoly ianaran-dry ity a! Mba jereo nge ny paozin-dry fa raneniny be e! Hahahaha! Raha za aloha ndry dia olona mitovitovy saranga amin-dry e raha ana mianatra fa tsy tamba wax be ohatran-dry izao mihitsy. Humm! Tsy mendrika ny ho namanay ato mihitsy ka! Aleoko tsy mamaly intsony. Ndao ki hiala fa tsy. Seky fa amin'ny manaraka indray ah! Tsy sekolinareo akory ny anarana. Rehefa naloa droit secolage aho dia tsy maintsy hianatra foana. Mandroso akia! Inona ary ity misalasala ity e? Ka ohatran'ny menatra be indray akia za hihaona aminy. Ao nga izy? Fa inona ary ity? Fa tsy tian-dry ve izy e? Ao izy fa ho aiza indray ary? Midira! Ary mba iza ary izany miresaka ao ivelany ao izany e? Ndraso hoe tsy rehaka eto? Hum! Hay ve ry Prisca e? Ary iza ary izany sipa miaraka aminy izany? Fetra! Fetra! Aiza elah? Aty aho e! Midobodoboka be ki izany foko izany ka! Zany a! Ndao any amin'ny salon e! Dia tonio tsara koa aloha ny fon-dry ka! Hanao ahoana ary ny fihaonanay sy Fetra ato? Tena midobodoboka be mihitsy izany foko izany. Eo akia mipetrapetraha! Fetra! Vetivety e! Manahoana nareo? Salama e! Tonga soa aty aminay kia. Nathalie moa? Ie, Nathalie ny anarako. Fa angaha moa izany tsy efa nihaona nareo reto e? Aa, eo aloha nareo fa ndeha haka jus kely aho iarahantsika miala hetaheta eto e! Efa nihaona marina moa tsika e! Tamin'ny oviana tokoa moa? Hay tsy tadidiny akory aho nefa azy kala ratsy iny niteny hoe taratara amiko hono ny zokiny. Eo! Variana be ne ndry izany e! Hay, ka mieritreritra aho hoe taiza tokoa moa tsika nihaona? Sa tamin'izay sy Prisca le nirava nianatra iny dia nifanena taminay elah? Eny tokoa, Zay vao tadidiko. Dia ahoana e? Inona ny vaovao elaela tsy nihaona? Tsisy fa zao faly mahita an'i Fetra zao. Dia tena hoe faly tokoa ve? Ah, ie. Za koa zany faly mahita an'i Nathalie e. Aleo aloha mody ho elaela aty mihitsy dia mifankahalala tsara eo ry zareo. Ary mba ela koa anie Prisca zany e! Zay ve dia mbola tsy miverina ihany? Tsy hoe zavatra alaina any ivelany fa ato an-trano ihany. Toa vao mainka midobodoboka be ny foko mahita an'i Fetra. Tsy mahajery azy akory aho fa mitanondrika eto fotsiny. Raha ny tiako anefa izao dia mandre ny feony mibitsika ato am-poto-tsofiko eto hoe, Tiako ianao Nathalie a! Indrisy anefa, rahoviana vao hisy izany? Ary toa samy variana be hoa nareo tsisy miresaka akory e! Efa avy niresaka izay ko! Fa atao ela be hoa ndry tany fa ahoana e? Aiza koa no dia hoe ela be e! Ty kiny e ndry ry Nathalie a! Misaotra akia a! Ie. Tsinona ary aloha e! Dia manahoana sy manahoana aloha ny fianaranareo roavavy any e? Milamina tsara? Ie, milamina tsara mihitsy ka! Mbola vao tapa-bolana koa anie izay no nidiranay e! Fa hono hoa letsy! Fantatr'elah angaha iny sipa kely tambahoaksa mipetraka ao atsimo ao iny? Fa ahoana e? Dia tambahoaksa ahoana koa moa fa tsy azoko? Ka ohatran'ny hitako niresaka taminy elah omaly atoandroko. Miara-mianatra aminay koa manko izy iny. Hay ve e! Nisy fotoana nanao baolina niaraka tamiko ny zokiny dia lasa mpinamana izay mandrak'ity ny androany e! Nga! Mba tsy nampoiziko indray izany ka! Fa ahoana e? Aa, tsisy ininona ka! Mahagaga anà fotsiny ny nahalasa mpinamana anareo. Fa iza izany ny anaran'ny zokin'iny kala iny? Faly ny anaran'ny zokiny e! Hey! Akabaka amin'ity taom-pianarana ity. Tian-dry ho fantatra angaha? Oh! Kiraha tsinona ko! Ka manadihady ko! Aleo mangata-dalana hody fa ohatran'ny tsy milamina izy izany. Aleo mitsaitsaika mody. Andeha amin'izay ary zareo a! Aleo amin'ny manaraka indray. Sady kosa ve kia? Aleo akia za handeha sady sao gaga koa ny any an-trano mahita mbola tsy tonga foana hatramin'izao. Veloma akia ndry a! Dia mandalondalova matetika ihany a! Fa nahoana no handalondalo matetika? Mba mamangivangy anay re a! Ao fa hita eo raha afaka mandalo e! Ndao fa ateriko ndry e! Ndao ary e! Velomy Fetra! Eny ary e! Sao dia mba tokony hamangy an'izy mianadahy amin'izay tsika fa efa ela be anie izay tsy nandrenesam-baovao an-dry zareo izay e! Efa tao anaty eritreritro mihitsy izany fa nenao moa ity no tonga aloha ko, tena mety izany. Aleo fa rahampitso ihany dia miakatra ianao sady manararaotra mitondra vatsy ho azy ireo e! Za manko tsy afaka miala fa anjarako ny fiambenana androany alina ko! Eny ary re e! Dia inona izany no entiko an'izy mianadahy e? Fantatrao re izay tokony ho entina azy mianadahy e! Izany ve dia anontaniana ahy? Aleo ary fa homaniko izao tolakandro izao ihany dia mora mandeha rahampitso e! Rahampitso maraina? Sa? Ie, mety izay. Izay fa andeha haka ville aloha za ko! Eny e, raha ho any ihany ianao dia mba hitondray ihany kisoa any koa re rangahy a! Ataoko ahoana daholo re izany ramatoa ty a! Ka za tsy hisy fotoana mihitsy hakana anie e! Fa hanomana ny entana ho entiko rahampitso maraina aho, sa? Humm. Mbola misy mangahazo madinika ao re dia ireo omena azy e! Noheveriko hoe omenao sakafon'omby ireo ko! Aleo omena kisoa izany e! Aa, ze ataonao ao re dia mety daholo fa lasa aho aloha e! Eny ary e! Ahoana koa ki ireny tao aminareo ireny? Toa mody fanina be aza le zokin-dry. Zany aho raha tsy menatra kely ery. Mbola fanombohana akia iny a! Ary tena mila mihetsika hoa ndry sao dia azon'iny tambanivohibavy iny ny zokiko ka! Azon'i kala vony ve? Hitako! Aza dia mampime akia, ataony fetra inona koa iny? Ndry marina! Matetika mandeha any amin-dry zareo any ange ki Fetra e! Ka hoe naman'ny zokiniko. Ny zavatra tsy azoko koa dia lazain-dry fa taratara amiko Fetra, nefa aza izy milaza tsy nahatadidy ahy akory. Lainga ny ankizy izany a! Tadidiny tsara koa Randria fa mety mba menatra izy e! Tsy haiko aloha izay tena marina e! Dia tena sûr ve ndry fa ho tia ahy Fetra? Mila mihetsika akia ndry ry piso a! Ary mba hitan-dry ve ny hitako? Inona akia izany? Iny avy nividy anana iny ry kala a! Hay ve vono ity lazain-dry e! Ie! Jereo nge ity ataony e! Ohatran'ny sauvage niakatry ville. Reto indray ilay ankizy tsy vanona ireto. Aleo moa tsy jerena e. Lalana mody no asiana olona. Hein! Mody tsy te hahalala a! Mody miavona a! Ary mody tsy mijery tokoa izy izany a! Manahoana nareo? Efa tsy te hifamaly amin'ireto mihitsy aho. Avy niantsena izy izany an! Aleo ny lalana esorana fa tsy hihaino azy intsony aho ka. Euh, veloma nareo. Veloma akia Raneny a! Humm, tsisy ankoatry ny mandefitra fa raha hanamafy ny foko aho dia ato no hiafarany. Aleo mangina e. Za akia ohatran'ny kamo be zany handeha hianatra ka! Indrindra hoe hanao matematika aa! Dia ahoana izany ny atao? Andao ry ty ho any amin'i Kevin a! Sady te hihirahira be mihitsy aho izany! Fa sipan-dry marina ve iny e? Fa ahoana? Ka ohatran'ny hafahafa ny fifandraisanareo. Jereo tamintsika farany tany iny. Mifampisakambokambona be ery nareo sisa. Ny tena marina ry kala dia efa nikaoty ahy izy fa matahotra ny hiaraka aminy ka. Fa inona no mampatahotra an'i kala e? Ka bandy andalam-behivavy be iny kia! Sipan'i Aline ange iny e! Le sipa curly ao amin'ny terminal iny. Hay ve e! Fantatro tsara iny. Fa erao any akia! Beau gosse ange Kevin iny e! Tsy aleon-dry Kevin toy izay i Bolo? Sa iza no tian-dry? Tiako aloha Bolo e! Nefa tsisy feeling loatra ka! Dia tiako koa Kevin nefa pahany tsy andalovana dia tsy hitako ihany izay tena ho ataoko akia a! Koa maninona ary raha samy iarahana daholo dia vita e! Mampime akoho ndry izany! Maninona raha mba manao koa ndry fa tsy za ihany no ampirisihan-dry hanao an'izany eo e! Vitako anie izany fa za tsy te hampirafy an'i zokinareo e! Nefa Kay moa aza zay mbola tsy niaraka akoriko. Tsy maintsy hiaraka akia nareo fa miandry kely fotsiny ndry a! Eny ary, enga anie. Eto akia tsika no mivily a! Aleo esorina amin'izay ny blozy. Aleo hoe mba handramako hanaovana amin'izay ilay akanjo novidiako tany amin'ny fripy ireny e! Aiza daholo moa izy teo? Humm, ireto ka! Humm, tsy te hanao an'ireto koa re fa mba handramako fotsiny ato an-trano e! Mora be tao an-tsena dia mba voasarika hamadika aho dia nividy. Humm, aleo hoe mba ampidirina ilay akanjo. Ndraso jerena ato amin'ny fitaratra eto. Zao izany ny paoziko ato anatiny? Aa! Ary aleo mba ampidirina koa ity pataloha ity. Izao aho izany rehefa ato anatin'ity. Tsara sa ratsy? Humm, toa mba tsara ihany nefa toa menatra kely aho ato anatiny ko. Indrindra ka hoe entina any ivelany any. Toa tsy ho sandry ry fony ka! Mba marina moa ô! Ohatray. Fa manofy ve aho sa tena marina izao zavatra hitako izao? Fa inona ity ataon'i Vony ity sa lasa adala e? Taiza koa no nahitany an'ireto? Ohatray. Tena fitafy hafahafa ireto a! Vony a! Fa ahoana izao? Faly, ianao koa manaitra a! Fa inona ity ataon-dry? Lasa adala? Fa maninona anefa ahy e? Izao ataon-dry izao ko inona e? An? Fitafy taiza daholo izao ireto? Nandramako fotsiny lesy ireto fa tsy hoe. Fa adala ve ndry e? An? Tena akanjo mamoafady ohatran'izao ve no ndeha handramana? Izao dia izao ihany dia soloy ireny. Haingakaingana! Andray, Ka mahasosotra be haingana ataon'ny ankizy mpiara-mianatra amiko e! Dia izany ny anaovana an'ireny e? Lazainy fa raha neny be aho dia mba mba te hiova aho. Te hiova, te hiova. Aza mihaino an'izay vavan'ny mpitaty ra-kena any ry. Izay fianarana no imasoa tsara sy atao tsara fa tsy izany. Ka mba raiso ao amin'ny toeran'ny lahy nge ny mahazo any am-pianarana Fa any misy e! inona foana anefa any am-pianarana any e? Misy inona any? Miafiafy kely foana aho. Ahilikiliky zareo ao fa hoe tambahoaka sy ny sisa Mafy ange izany ry Faly Ka raha e! heno an'izany vavan'olona rehetra izany ndry a, dia tadidio fa ho very ndry. Tsy maintsy hiteny nge ny hafa fa aza atao ao an-tsaina izany e! Reny ankizy ireny nge ka zanak'olona efa manan-katao fa tsy mitovy amin'ireny tsika e! Tsia. Tsika mitrongy voaomany dada sy neny any ambanivohitra any mba ahafahantsika hoe ahatafita antsika amin'ny fianarana izany. Tsapako anie izany e! Fa tsy midika hoe raha miova fitafy aho dia tsy hianatra mafy na hanaoko tontolo ny fianarako. Tsy maintsy hianatra aho mba hahazo naoty tsara. Raha izao sahady ny ataon-dry a, dia tadidio tsara fa hitsiriritra ny vatanao ny bandy ka hikaotikaoty daholo mihitsy. Amin'izay fotoana izay dia hein! Mety ho azon'ny fakam-panahy ndry ka hanaonao foana mihitsy. Hein! Dia efa hainao ny mety ho tohiny aoriana kely. Vony a! Zokinao nge ahy e! Ary lehilahy a dia mahalala tsara an'izany. Ny lehilahy anie dia ohatran'ireny liona ireny dia te handrapaka an'izay rehetrarehetra mandalo eo ambany masony fotsiny e! Hanaiky an'izany ve ndry? Tsia zoky a! Gaga aho mantsy. Tsy mieritreritra an'izany akory anie za e! Aza manahy elah fa tsy hanao antsirambina amin'ny fianarako izany aho. Dia izao koa, aza manaiky ny rendrarendra an'ny aty an-drenivohitra aty izany fa sao dia ho very nge hoa e! Nga adinondry ireny hafatr'i dada sy neny tamintsika tamintsika vao niala tany ambanivohitra ireny? Ody e! Ody rankizy a! Mba ato ihany ve nareo zany e? Toa tsy mihidy mantsy ny varavarana ko. Toa ohatry ny feo an'i Neny nge izany e! Hein! Ary ndana haingana ary soloy ireny akanjo anaovan-dry ireny fa afa-baraka tsika! Haingankaingana a! Shh! Aiza nareo rankizy a! Neny! Tonga soa! Ao ao mandrosoa! Ao aloha ho entiko ireto entan'i Neny ireto aloha! Ao ary e! Elaela izany Neny a! Dia inona ny vaovao any aminareo sy dada any ry neny a? An? Eny hoa, manahoana daholo ny biby fiompy? Ah, salama tsara dada ka. Dia tsy misy azo ambara loatra fa manimanina anareo mianadahy izay dia niakatra aty aho re e! Ah! Ie, dadanareo tsy afaka fa mikarakara ny fambolena e! Ary manao ahoana ny fianaranareo mianadahy aty? Oadraiss, mandeha tsara ny fianaranay ry neny a! Na dia somary mbola manahirakirana kely aza le izy fa dia ezahana alamina eo e! Ary vono hoa toa tsy mba ahitana teny firy e! Sa misy olana? Toa nihena kely nge ndry izany e! Ah, tsy maninona re ary Neny a! Mandeha tsara ny fianarako ka tsisy atahorana fa aza manahy Neny e! Tsara retsy izany a! Nareo nge sisa no mba nireharehanay e! Marina izany Neny a! Tsy manana lova holovainareo izay ankoatra ny ahatafita ny fianarana anareo mianadahy zany? Marina izany fa misaotra betsaka anareo Neny fa tena mahafaly anay mihitsy izany fitiavanareo sy finiavanareo ahatafita anay izany e! Eh, fa andraso aloha hikarakarako sakafo Neny fa noana ko! Izany tokoa! Avy eo tohizana izany resaka izany. Andraso anie e! Ty misy laoka karakarao any ary e! Oay! Toa akoho! Ie, efa vitako tany ambanivohitra fa mahandro azy sisa no ataonao re ry Vony a! Hay! Misaotra ry Neny a! Efa ela mihitsy izay tsy mba nanana an'itony izay a! Aa! Ary mba ataovy matsiro tsara ary ny nahandro ao a! Io indray elah a! Maninona? Ataoko matsiro tsara re ty e! Tokony manampy ahy elah zao! Tonga dia mba tsiponiny ny vary andrahoina ary e! Raikitra ary e! Aleo fa ho tsiponina izany ny vary. Fa andraso aloha, mba manahoana tokoa aloha ny fandriampahalemana any ambanivohitra any ry Neny a! Ie, azo lazaina hoe efa milamina letsy a! Ah! Toa tsy nandre zavatra very loatra intsony tato ho ato izay. Tsara kosa izany ko! Enga anie ka tsy hiverina intsony ireny taloha ireny fa hein! Sao dia atoritory ary aloha Neny fa reraka e! Itsy ny fandriana ny voany itsy dia sao dia mba hitsotsotra koa na ohatrohatr'izany. Aa ka! Sa aleo ary aloha hisasa dia avy eo mitsotsotra e! Jereo anie rankizy ity vovoka amiko e! Aleo ary aloha rehefa avy mamelona afo hono dia hoentiny any amin'ny toerana fisasana neny e! Eny ary re anaka. Mba nanahoana akia Fetra ô? Toa tsy henoheno intsony mantsy ko. Ao ankizy ao a! Ohatran'ny hitako lasa nikala tambahoaka tsy manjary iny ndry. Fa ahoana ka? Any amin'ilay falifaly zokiny iny foana akia no andaniany ny androny vao tsy mianatra dia efa hain-dry fa mifanerasera ao izy kala vomanga be iny. Dia mba mahita lazaina koa ki ndry ity ka! Vomanga be hoe e! Hita vizaniko fa mahita vahaolana raha mety amin-dry. Hoe ahoana akia izany? Ndao mody raisina namana izy iny dia omena bandy hafa any e! Sa ahoana? Tsy azoko tsara anie izany tian-dry hahatongavana izany e! Ssss! Sa koa ve dia tsy azon-dry e! Mody miala tsiny ny aminy akia tsika tamin'ny fandrabirabiantsika azy ireny a! Mody mba hoe tena mifona izany e! Dia atao izay ahazahoana mifona. Dia avy eo asaina miova amin'ireny fomba fiakanjony ohatry ny tambahoax ireny izy. Atao izay hahajejojejo an'ikala izany e! Dia atsipy any amin'ny bandy akamantsika any ko! Dia ndry mino hoe hanaiky an'izany hevitra taingina ndry izany ve iny sipa kely iny? Andrama akia fa aiza no tsy ho azo eo iny a! Fitiavako an-dry ange akia izany e! Raha vao midorororo eo koa ndry dia lasa ny ambongadiny any ny zokiko a! Dia raha sanatria moa akia ka vao maika hampifamatotra an'azy vony ny ataontsika roa dia ahoana? Inona ary ity be fanahiana ity? Mahita vahaolana foana akia tsika fa aza manahy ndry a! Eny ary e! Dia manomboka oviana izany no mody atao namana ikala? Tsy miandry ela akia fa vao hitantsika mandeha irery na any am-pianarana ireny aza dia efa resahana. Sady tsy tiako mihitsy akia izy iny manindritsindry antsika amin'ny fianarana tsy potehako hatramin'ny farany mihitsy izy iny. Aiza ka resiny foana ve akia tsika isaky ny mizara bulletin izao ko. Marina tokoa aloha nendry izany e! Mahazo laharana fahatelo foana ikala, nefa isika zara raha mahazo moyenne. Ka zany mihitsy anie akia e! Efa hoe mila mihetsika hoa tsika. Efa hiainga ity ny fiara hitondra ahy fa dia mametraka ny veloma mandra-pihaona indray rankizy a! Eh! Dia aza kivikivy izany moa ndry Vony a! Ny fianarana atao tsara an! Tohizo foana ny fahendrena fa izay no efa nitokisanay anareo dahy. Raha misy olana dia mandefasa taratasy na koa manafara olona mitondra vokatra avy aty ireny re e! Eny neny a! Aza matahotra ianao a! Fa ho tanterahanay an-tsakany sy an-davany tokoa izay nolazainao retraretra teo. Sa ahoana ry Vony? Ie, dia aza manadino anay ianao. Tongava mamangivangy foana. Audrey, vato milatsaka ny ranomasonao anaka. Mahatsiaro anao ange Neny e! Ary tsy maintsy ho avy hamangivangy anareo matetika foana izaho fa aza manahy a! Dia izay fa hiditra ato anaty fiara amin'izay Neny e! Efa miantso ahy koa ilay sôfera. Eny ary e! Velomy Neny izany. Velomy Neny. Dia veloma koa any amin'i Dada malala any e! Ie, misaotra anaka dia mandra-pihaona indray an! Tongava soa Neny a! Misaotra retsy a! Te hanaraka mafy an'i Neny aho izany. Toa malahelo ny any an-tanàna aho. Eh, ndao hody amin'izay fa inona indray ity mahavariana ity izao? Za ange mbola hiantsena ny laokantsika atoandro e! Hay tokoa moa! Dia ahoana, mifankatratra any an-trano ary raha izany e? Ie, dia tonga dia mba andrahoy moa letsy ny vary a! Ok ary izany ko! Hay! Ka rahoviana hono izany ry zareo ny vacances? Afaka tapa-bolana eo re e! Hay ve! Dia efa miandry an-dry zareo izany ko! Fa misy taratasy tany amin'ny pasitera ity. Hum. Hay! Taratasy inona izany rangahy ity a? Taratasy fanasana antsika ho avy amin'ny voka-dehibe hatao amin'ny lahady izao ity angamba raha tsy diso aho. Hay ve! Efa noresahan'ny katesista tokoa teo tamin'ny tamin'izay nifanena, tadidiko tsara. Za toa lasa menatra ny handeha any am-piangonana ko. Oviana izay tsy nanitsahana tany izay intsony? Tsy hahamenatra ve izany ramatoa ity a? Tsy tokony atao hahamenatra re izany rangahy ô. Fotoana fanararaotana hidirana am-piangonana indrindra izany e! Mba sady hitondrana am-bavaka ihany koa ny vokatra azontsika tamin'iny fikelezantsika aina hatramin'izay nambolena re e! Eny e! Dia handeha any am-piangonana izany tsika an? Mazava ho azy. Asaina entin'ny pasitera am-bavaka ny zanatsika any an-drenivohitra any. Mino aho fa tsy handà an'izany izy akory. Izay izany e! Efa lany ihany ity ny sakafonao fa andeha hamoaka omby amin'izay aho. Ndao ary moa e! Raha hariva indray izany. Tsy afeniko ny vadiko fa na za aza toa menatra ny handeha any am-piangonana any nefa tsy maintsy mandeha ka! Te hiverina amin'ny taloha, te hafana fo be indray amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tiako ho tafita ireo zanako ireo e! Enga anie ho salama tsara ny vatana ka hihaona soamantsara amin'i Pasitera. Inona e ndry fa tonga? Io mipetraka eo alohan'ny terrain de basket io kiala. Iza akia izany a? Iza fa tsy kiala vomanga ndry e! Hay ve kiala vony e! Ndao ary araraotina dia izao mbola tsy miditra izao izany e! Fa ndry no miresaka aminy a! Ie, aleo ampiresahako azy, manaraka an'izay ataoko fotsiny ndry. Mody matotra be ndry a! Tandremo meo a! Andao amin'izay ary e, sao hiditra eo indray. Calme calme tsara a! Fa inona koa no ataon'ireto ety amiko e? Manahoana akia Vony a! Afaka mba mipetraka eto akaikin-dry eto ve izay? Afaka ka! Fa misy inona? Saika hiala tsiny amin-dry akia izay aho. Azafady akia fony tamin'ireny fandrabirabiana nataonay an-dry ireny ah. Mampanantena an-dry izay aho fa tsy hanao an'ireny intsony. Tsapanay ange fa tsy mety ny nataonay e. Manomboka izao ah dia raisinay namana be mihitsy ndry raha mety amin-dry. Fa matotra ve nareo izany sa mbola mianiany amiko foana e? Matotra be ka! Te-hihomehy be aho izaho mahita azy. Mila tsy ho tanako intsony. Aleo aloha mody mitodika ary an-kafa ary ka! Eny ary e! Tsy maninona fa ilay hoe ho mpinamana aloha mbola tsy haiko an! Aleo eritreretina tsara. Izay ange mba te ho lasa naman-dry ry Vony e! Eo moa akia mba raiso ho namana izay a! Eny hoa! Namako foana ange nareo fa ny hoe lasa mpinamana be iny tsy haiko e! Lasa mahamenatra be amin'ireny namanareo hafa ireny aho fa tsy mitovy saranga aminy. Aza matahotra voa fa ampianay ange ndry e! Izany e? Ie, tena ho ampianay mba hitovizantsika amin'ny lafiny rehetra e! Dia mba hampindry amin'ny fianarana koa izany izay. Fa inona moa izany ny azonareo anampiana ahy io ka? Akanjo akia! Omenay izay mety amin-dry mihitsy ndry! Tsy izany ihany fa na ara-bola koa aza e! Tsara ange hono akia ny mifanampy e! Ka za ange tsy avelan'ny zokiko hanaraka ny lamaodin'ny andrenivohitra e! Sarotiny be amin'ireny izy. Ishi! Bedy aho vao hitany manao an'ireny ko! Ahitantsika fika foana akia zany piso a! Aza manahy ndry e! Oay! Maneno sahady ny sonnerie. Aleo aloha miditra fa miresaka tsara indray tsika rehefa mirava e! Ah! Ndao ary e! Andraso aloha ki Nata a! Mbola andeha ho ery vetivety tsika. Tratranay any am-pianarana any ki ndry ry Vony a! Fa ahoana ki? Tsy inona akory fa mba nety ve ireny nataoko teo ireny e? Fa aiza moa izany no ahitan-dry vola omena azy e? Izany ve tsy fika mampiomehy be? Inona akia ny vola omeko azy eo fa mba mampiesona fotsiny aho. Mampime koa ki ndry ity ka! Ndao amin'izay hiditra fa tsy. Fitiavako an-dry daholo aho izany ry kala sao dia adinondry eo a! Eny hoa e! Ary mba ato ary ve i Faly e? Toa mikatona be izany varavarana izany e! Aleo dondonina ihany. Ody ô! Ody ô! Aiza izay olona e? Oay! Fetra! Manahoana ianao? Manahoana ndry? Hum, mandroso aloha e! Fa angaha faly tsy eo e? Mbola tsy eo izy izao ko! Mety mbola manao devoir any amin'ireny namany ireny ngamba. Mandroso e! Sa rehefa tsy eo izy dia tsy handroso? Inona ary no masaka handrosoana ato izany e? Oadray! Mbola mandro mihitsy aho io izao. Mipetrapetraha aloha ry Fetra a! Misaotra e! Mianatra lesona angaha ndry izany? Hum, sady mamita devoir ihany koa aho. Mety mihitsy ny endriko. Fa zao ry Vony a! Ahoana letsy? Somary sadaikatra ihany aho hilaza an'ity fa aleo teneniko ihany e! Teneno letsy f'elah koa izany toa mampitaintaina ka! Zao ary e! Efa ndraisiko ohatran'ny zandriko koa ndry fa zandrin'i Fetra. Izany hoe ndraisiko toy ny anabaviko koa izany e! Eny e, tsapako izany fa teneno ny tena tianao hatongavana ka! Izao ary e! Mitandremo ndry amin'ireny naman-dry ireny fa misy zavatra tian'ireny atao amin-dry mihitsy raha tsy izany manko fa miteny momba an-dry i Prisca zandriko e! Ry Prisca sy Nathalie ve izany tianao tenenina izany e? Eny e, ry zareo mihitsy. Vao telo andro nge izay no nifandraisanay fa hatramin'izay zareo ireny niavona tamiko foana e! Sanatria dia misy tetika ambadika ve ny antony nandraisany ahy ho namana? Tsy haiko io fa ohatran'ny hafahafa izany ny resaka henoko tamin'izareo a! Na za koa aza ohatran'ny tsy mahatokitoky an'ireny mihitsy. Na dia hoe ekeko hoe zandriko aza Prisca e! Feno marina ve miaraka amin'i Nathalie e? Aa! Aa! Mbola tsy miaraka amin'izany aho ka! Saro-piaro be aminao mihitsy nge izy iny e! Ianao foana niresaka rehefa izay tafaraka ireny. Mihambo fotsiny izy izany fa mbola tsisy ninininona akory ary eo aminay ko! Tsy tia sipa mitapitapy ohatran'iny aho ka! Raha haka olon-tiana ihany aho dia aleoko olona tsotsotra sy tsara fitondran-tena ohatranao izao e! Ianao koa dia mampiomehy e! Fa angaha moa tsy hoe anabavinao indray izaho ka! Eny e! Fa azontsika atao tsara anie izany e! Aa! Mbola ny fianarako aloha izao no mameno ny saiko ry Fetra a! Rehefa vita fianarana aho an, izay vao miditra amin'izany resaka fitiavana fitiavana izany. Eny ary e! Ataovy tsara ny fianarana ry Vony a! Misaotra letsy a! Dia misaotra anao koa tsy nanafina ilay mahakasika an'ireo namako mpiara-mianatra amiko e! Ao fa hitandrina tsara aho manomboka izao. Ok ary e! Andeha aloha za dia avy eo miverina e! Efa ho masaka ange ny sakafo e! Aa mazotoa ndry fa efa nahamasaka anie izay e! Misy zavatra ho alaiko any amin'ny faly izay fotsiny dia aleo rehefa avy eo miverina maka azy e! Eny ary e! Teneniko izy rehefa tonga eo. Vony! Vony! Andraso akia izay a! Iza ary izany miantso ny anarako izany? Ah, hay ve ry Prisca e! Haingana akia fa tara tsika a! Manahoana ndry? Zay ve akia mbola nandalo tany amin-dry? Hay ndry efa lasa fa tsy tao intsony. Hita hoa! Tsisy cours ange tsika androany e! Dia saika ho any amin'i Nathalie tsika. Fa nga tsisy mathématique tsika izao? Ie, tsisy maty tsika ka! Lasa any Antananarivo hono ramose. Dia ahoana izany? Tsy aleo izany mandeha bibliothèque e? Aiza koa akia ry Neny a! Fotoana tsara be ialana voly kely izao ve e? Ndao handalo any amin'i Nathalie aloha tsika dia avy eo mandeha any am-pianarana e! Fa hanao inona any anefa e? Ndao moa kia! Sady misy akanjo omenay an-dry izay any. Efa lany andro be nge iny akanjo anaovan-dry iny e! Ahoana re izany ny ataoko e? Ndao ary raha handalo kely any e! Fa tsy maharitra any an! Ndao! Anaiky ihany moa tiako misalasala be io. Mandroso akia nareo a! Ato izay mipetraka. Dia samia maka seza e! Izao ny ato amiko akia ry Vony a! Eh, misaotra. Mahafinaritra kely aza ato amin-dry ko. Fa aiza daholo ny olona e? Mipetra-drery anie za e! Any Antsirabe any ny ray aman-dreniko. Any no tena fiaviako fa mianatra fotsiny koa zany eto. Hay ve e! Ary nareo akia avy aiza ry Vony? Any ambanivohitra be any e! Ambohitsoa ny anaran'ilay toerana. Tsy tonga ny tomobile e, fa tsy maintsy mandeha tongotra adiny iray eo vao mahita taxi-brousse. Hay ve akia! Fa abraito amin'izay akia ilay akanjo omentsika an'i Vony ry Nathalie a! Ndraso ary alaiko vetivety e! Humm. Andriamanitra ô, tsy miafina aminao izao toerana misy ahy izao. Ampisehoy ahy ny marina. Aza mitondra fakam-panahy ratsy. Reto akia a! Fidio izay mety amin-dry. Efa tsisy anaovanay sy Prisca intsony manko ireo. Fa safidio amin'izay izay tian-dry e! Hay, andraso aho raha hoe mba hijery a! Inona daholo re ireto e! Toa akanjo manify kely isan-karazany. Short fohy e! Toa tsisy tiako na iray aza ka! Toa avadibadika fotsiny ry tony e! Fa nga tsisy tian-dry e? Aa, tiako daholo fa ny fomba anaovako azy ireto no tsy mety fa bedy aho raha vao manao an'ireto ange e! Aiza koa akia! Akanjo farak'izay tsotra ange ireo e! Sa zao atao raha bedy ndry e! Reny akanjo anaovan-dry ireny foana anaovana an! Dia mifily kely aty amin'i Nathalie ndry aho zay vao mandeha mianatra. Aty izany ndry no misolo akanjo e! Ka tsy ho tara be amin'izany ve ki za a? Sa ve hoentinay fotsiny ny akanjo dia soloin-dry eny an-dalana? Ka ataoko ahoana akia ny fisolo akanjo eny amin'ny arabe a? Ndry koa zany saro-tiavina. Sh! Aza tezerina aloha izy ry Hita kala a! f'zaniko. Ka tsy maninona amiko anie na zao aza ny anaovako e! Zao anaovako zao ihany. Ka tsy mety hoa, namanay ve ndry dia ohatr'izao ny paozin-dry? Aleo ary aloha za handeha e! Veloma nareo. Ndana mihitsy fa tsy. Fa inona koa ary ity ataon-dry ity e? Zao rava fotsiny ny tetika rehetra. Ka toa saro-tiavina be ny naman-driko. Ho tambatambazina foana ve izany izy e? Aleo miditra plan B indray loha. Dia inona ary le plan B izany e? Inona indry? Ataovy ihany ny be takalazany amin'ny zokiko any a! Toa mamelaka ndry fa ahoana? Mba marary ange akia za e! Ary zany indray ny manaraka ary! Mbola ampiana? Miala tsiny kosa fa tsy maintsy hiaro ny tenako a! Aninona ndry? Aninona hoa? Iny ary tatazo e! Ary ataoko mahita ireto androany. Oadray. Fa inona koa ity mampitomany an-dry e? Sa misy maty e? Fa inona fotsiny ka? Inona izao no mampifokofoko mampitomany eo? Tsy mifindra lesy a! Dia inona no mampitomany an-dry amin'izany ka? Nga tsy vokatry ny nataon-dry nandritra ny taona ihany e? Mba niteny aho mantsy tamin'ireny nefa dia mivalivaliana tsy nasiana vidiny mihitsy. Ho fona fa tsy hamalifaly an'i zoky intsony e! Mahazo matoky aho! Mahazo matoky ahy Fetra fa hiova tsy haditra intsony aho. Eo moa aza tenenina amin'i papa sy mama aloha hoe tsy mifindra izany aho e. Tara loatra izany Prisca a! Sady tsy maintsy fantany nge izany na dia afenina aza e! Dia ahoana izany ny ataoko aloha izao? Raha tena vonona hiova tokoa ndry a! Dia lazao an'i dada sy mama ny zavatra marina rehetra. Ary mivana ny vono sy faly. Aleo ary fa ho ataoko izay e! Dia mba ho entiny lany amin'ny fony aho izany fa hangata-pamelana aminy aho. Fa angaha tsy hitan-dry koa ny tranony e? Ary mba nanao ahoana Nathalie naman-dry iny? Toa tsy hitahitako intsony mantsy ko. Hitako fa mba entin'ny lahy mankany amin-dry zareo fotsiny aho e! Tsy mifindra koa aza ange Nathalie e! Sady efa tsy mpinamana intsony koa izay ry vavy. Hay, tsara izany. Aza minamanama amin'ny ankizy maditra intsony fa ankizy hendry amin'izay atao namana. Rehefa ambolambo nge hono dia ambolambo e! Misaotra letsy zoky a! Manome toky anao aho fa tsy hahadiditra izany intsony manomboka izao. Dia raoviana hoa izany ho entin'lah any amin'ny vony? Rahariva ihany fa mety hidina any ambanivohitra ry zareo rahampitso e! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Rendrarendra. Tantara nosoratan'i Aloka Tevson. Novelomin'i Tsiry, Iainasoa, Iary, niaraka tamin'i Miary, Salohy, Lova ary Tovo. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.